Eh, avy eto vatako angata-bady angataka ny fara ho an'ilay matoa. Ao amin'ny tanànanay, ny ray dia mila mahay miady varotra ny zanany vavy rehefa tonga ny mpangataka. Fa hagnomey omby telo Fombam-bady aminareo ray aman-drenin'i Fara. Aza malahelo fa fanambadiana fomba dia mandehana soa aman-tsara fa manome aomby an'i babanao io rangahy io. Saingy ilay fanambadiana nantenaina hanatsara ny hoaviny indray ity no nivadika zava-doza. Tsy nisy ohatr'izany ny fahatahorako. Raha azoko atao ny miverin-dalana, mety ho hafa ny fizotry ny tantara. Zahay tsy hanome gn'anaka ampelanay hianatra. Andeso agny ompinareo fa tsy mila an'io zahay. Toy ka ela mazotoa mianatsy neny, loniko mba ho afaky soa. Navelako nisafidy izy, zao izy nahavita ny fianarany ary nahita vady sahaza azy. Faly zay fara fa tafita soa ela neny. Salama le fara. Salama. Avelako hiaina ny fahazazany ny zanako vavy, tsy mbola ampanambadiako.